Hafa ihany Dada. Tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Hovelomin'i Faly, Simez, Rakoto. Miaraka amin'i Dianita, Sofaniry. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad. Fizarana voalohany. Dia ahoana ry Valy a? Inona ny vaovao izay ela tsy nihaonana izay e? Izay indray nareo vao mba nandalo taty a! Nga moa hita ry Valy fa sahirana tamin'ny fitadiavana an-dRavola dia tsy tafandalo mihitsy e. Izao vao mba misy fotoana malalaka kely dia mba manararaotra mamangy aloha. Hay kosa! Ah, misaotra betsaka aloha tsy nanadino e. Tsy te hifanomezan-tsiny moa izy ity fa ny fiainana efa iaraha-mahalala ihany ko. Hum, ah, fa zany io ihany ry Valy fa misy antony hafa ihany koa no alehako aty aminareo. Eh, hainao moa le fomba fiteny hoe tsy ampy ketsa dia mivezivezy e. Hum, fa ahoana ry Valy a? Misy olana angaha nareo sa hoe maninona e? Eh, tena misy olana be mihitsy izay. Izany ve? Tsy izany mantsy fa noho ny toe-draharaha misy teo amin'ny orinasanay dia nikatona ny orinasa niasanay. Oadray! Dia tsy an'asa ange za amin'izao. Izany e! Tena henjana be izany ry Valy a! Tena henjana e! Dia izay ny anton-diako aty aminareo mba hindrana vola 100. Eny e, fa rehefa miasa moa averiko ihany ny anareo. Tena sahirana mantsy izay amin'izao. Efa niteny an'izany tamin'i Bavy ihany moa izaho teo fa hoe tsy mahatapaka rery an'izany hono izy fa mila ny hevitrareo ko. Ka zao ihany ry Valy a. Ampindramiko an'io vola io ianao a. Dia aza mikiropaka mamerina azy fa rehefa hoe tena milamina tsara nareo a, vao averina. Tsy maninona mihitsy izany. Nareo ary izany mba sendra ny tsy fidiny anie e. Zany ve? Eny oa. Oay, tena misaotra betsaka ry Valy a. Tena manan-kavana tokoa rangahy zay manana anareo a. Misaotra aloha tsy manary amin'ny sarotra ohatran'izao e. Ary izao a, tsy ho adinoko mandrakizay izao fahatsoram-ponao aminay izao. Moa rangahy ty a. Inona fotsiny ary no mampihavana antsika raha tsy hifanampy sy hifamonjy amin'ny andro sarotra ohatran'izany kosa e. Mba misy vola ihany koa tsinona ato aminay fa tsy hoe tsisy akory anie e. Hum. Ary aza matahotra nareo fa averiko soamatsara ny volanareo rehefa mahita asa e. Aa hoa, aza mikoropaka hoa fa ataovy aloha izay mampilamina anareo a! Sady nareo koa ve moa handroso taiza e! Tsisy tokony hisaorana koa ne zany e! Ok ry Valy e, fa na izany tsy maintsy tokony tolorana fisaorana ihany nareo ko! Ny vato aza ange hono raha nahitana soa hosorana menaka ka maika ve fa nareo? Eny indray ary ko! Eny ary e! Humm! Tena tsotra rangahy le vadinareo iny ry bavy e! Tena marina e! Reny no tena mendrika atao hoe valilahy, mahalala tanana, tsy mba mihafahafa mihitsy. Fa zao ihany ny an'ny teniko e! Hajao tsara iny fa very nareo raha miala amin'iny, dia miteny tsara aminao aho moa zay! Tsy hahita olona ohatran'iny intsony nareo. Vadina iza avy hono izany olona lazainao izany? Ah, aza dia mba mianiany fiainana kosa nareo ry bavy e! Fa manambady firy moa nareo ty hein? Inona ary izany fanontaniana apetrakareo izany hein? Fanontaniana adaladala? Ka le hoe vadinareo mihitsy no mahavariana ako. Tokony hoe vadinao fa tsy vadinareo izany. Za rery tsinona ny vadiny fa tsy hoe vehivavy be da beko. Hanomboka indray ry bavy amin'ity ity tsingolingoloka ohatran'ny ganagana ity ko. Ianao mihitsy no tsy azoko. Hafa mihitsy nareo ty ka. Hita mihitsy hoe vadina mpanoratra. Ka marina izany teniko izany ko. Hum, manaraha fitsipi-pitenenana fa aza atao fotsiny amin'ilay hoe rehefa azonao fotsiny izay tiako lazaina dia izay e. Hum, aleo rangahy hijanona eo izany resaka izany fa za ve moa haharesy toikanao eto ko. Hum. Fa tena marina ange hoa le voalazako teo ambony teo ireny e! Hoe maninona e? Tena milay ny valahako iny. Tena mba reny ka atao hoe olona. Fa nanome an'le volany tediavinao ihany ve zany izy e? An? Zay no mahatonga anao midokadoka azy ohatran'io? Eh! Zay nge no ilazako aminao hoe tena milay ny vadinao iny e! Fa na zany aza an, aza dia diso araraotina kosa ny fahatsorany an! Mba mahalala mamerina rehefa any an-trano ianao. Fantatro tsara manko fa mbola tsy hitaky an'izany aminao mihitsy. Ianao no mila mahatsapa tena. Ry bavy koa izany ko. Ka za ve dia tsy hahalala ny tokony hataoko aminao e? Heno hoa e. Hitantsika eo izany hozy le jamba izay. Haiko tsara anie raha ianao io ry Tsiory e. Raha tsy hoe efa niova fo angambany. Aleo faranana hatreo izany resaka izany aloha e. Hiitatra lava be eo mantsy. Mbola lavitra koa mantsy ny lalana mody mankany aminay. Zay fa mandra-peno ry bavy e. Mampamangy ihany izany e. Fa tandremo anie hoa tsy averina ny volam-badiko fa dia hahita amiko ianao e. Efa hoe averina iny hoa. Eny e, tena mbola mitana tsara kosa aloha ilay anabavin'i Tsiory na dia hoe efa niteraka ray aza e. Fa taiza koa ary no tsy hitako hatramin'izay e. Vehivavy ohatr'ireny mihitsy izao no mba tiako ho vadiko. Hum, mila mitady hevitra ialahy ry Solofo ka. Tsy maintsy zakako rangahy na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Izay mihitsy no atao. Tsy maintsy hiditra amin'ilay dingana anankiray amin'izay aloha izany ko. Tsisy hevitra intsony ity fa tsy maintsy izay ny lalana tokana ahafahana miala amin'ny fahantrana lalina ity. He! Andeha hanafika tranombarotra iray lehibe izany izay rahampitso alina. Hanao ny zavatra tsy mbola fanaoko hatramin'izay niainako aho izany ko. Ssss! Aleo atao fa izay sahy maty ihany koa nge ny mifono lambamena e! Rehefa maty koa rangaha alevina fa zany ve dia olana? Andao hiala tato amin'izay ry zalahy sao ho tratra eto eny a! Efa azontsika koa izay notadiavina ary ndao hiampisa amin'izay. Oay ety! Tena voatifitra ny akama anankiray zalahy. Tena efa misy polisy tonga koa izany raha azoko tsara. Ah! Dia handositra aho raha mbola hijanona eto lisany tena lasa aloha e! Tena mbola mitifitra ange zareo izany e! Za nefo tiana ny mampiasa an'ity basy ety an-tanako ity raha tsy haiko akory. Manao zavatra tsy mahazatra ny tena koa ny mpamikavy ity. Inona re no ataoko e? Aza mihetsika! Aza mihetsika e! Tena tratra ty. Aleo rangahy mandositra fa ze alehany any alehany a. Lasa zao! Tsiory! Fa ahoana ry Tsiory a? Inona ity loza nataonao? Dia raha maty tany ianao dia ahoana? Tena tsy misaina mihitsy ianao ity ka! Hum! Aza mbola itenenana mafy ohatran'izany aloha izy ry Antsa a! Mbola tsy salama anie io olona io e! Inona koa ary ity ataonao ity? Sady mba moramora ihany fa toeram-pitsaboana marary anie ato e! Aza manao izay hahatapaka lalan-drà mihitsy ianao ry Tsiory a! Sasenao ary felana anie sisa mba zanak'i Dada sy Neny e! Ianao irery no lehilahy aminay. Dia raha maty teo ianao dia ahoana? An? Mifona i Antsa. Tsy manan-tsafidy ingahy e. Fa iny ny lalana tokana noheveriko sy nantenaiko hanafaka anay tamin'ny fahantrana kanjo. Kanjo saika ny ainao indray aza no nanaraka tany an! Tokony vahaolana hafa no tediavinao fa tsy manaotao foana ohatr'izao ka! Efa very hevitra tanteraka ry Antsa. Tsy hitako intsony izay natao dia lasa nanao ny tsy fanao aho. Aza dia omenao tsiny indray fa sendra ny tsy azo anoharana e. Mba fantatrao moa hoe inona ny zavatra miandry anao an? Higadra ianao satria tratra nangalatra ary nitondra fitaovam-piadiana mahery vaika. Eh, i Antsa, i Antsa! Milamina hoa ianao. Hopitaly anie ity misy antsika ity e! Sao dia adinonao ary izany? Ka mandreraka e! Sa azo itabadabana sy ifamaliana ve itony toerana itony e? Fa maninona aloha raha mba calme kosa e? Mba avoty ahy ry reto a! Very anie ny vady aman-janako raha sanatria ka higadra e! Mba avoty re izy mivady a! Miangavy anareo an-tanan-droa aho. Hay ve mba fantatrao ihany izany e! Nefa dia tsy mba misaina kely koa re ianao nanao an'izao zavatra izao. Mamaky tran'olona ve mba lalana hitanao e? I Antsa, i Antsa. Mba aoka moa izay e! Aza matahotra ianao ry Val fa hitady ny hevitra rehetra izay hanavotana anao tsy higadra aloha. Manome toky anao fa tsy maintsy afaka ianao. Misaotra betsaka ry Valy a! Eh! Dia manaova hadalana indray ary rehefa afaka eo anie e! Raha tsy nisy ambola angamba ianao ity ry Tsiory a, dia tsy haiko intsony izay nahazo anao tamin'ireny zavatra nataonao ireny. Izy daholo no lany vola sy lany fotoana tamin'ny fitsaboana anao, nitady hevitra sy nanao izay ho afany mba tsy higadranao. Eny e, soa tokoa aloha fa nisy an'iny vadinao tsara fanahy iny fa raha tsy izany angamba efa nihinana mangahazo teny Antanimora. Eh, fa misaotra azy aloha e. Ie, dia manaova ihany zavatra mampidi-doza ohatran'ireny raha mbola tsy fay. Ataovy anatry ny sisa ireny efa nahazo anao ireny ry Tsory a! Ah, tena efa fay ary Antsa. Tsy hanao ny ohatran'ireny intsony aho mandrakizay. Tena mivoady aminao mihitsy aho. Hum, tsara be rehefa tonga saina ohatran'izany ianao ka. Ampiasao ireny vola nomem-bola anao ireny e! Mifaroty nareo ohatra na tsy haiko. Nareo ve moa dia atoro an'izany indray e! Ka hanaovana an'izany mihitsy ange izao no nanomezany ahy an'ireto e! Ah, fa tena tsotra sy mahalala tanana rangahy iny vadinao iny ry Antsa. Ary mirary soa an'izy iny aho mba ho lava andro iainana mihitsy. Oay dada, hay ve ato dada e? Ry anala, hum, taratara nareo zany vao nirava androany anaka. Ie, taraiky be mihitsy izay vao nirava fa nisy olana tany am-pianarana ry dada. Hum, olana? Hum. Fa nisy inona tany ry anala? Nga tsy mbola naloan'i Neny angaha ny saram-pianaranao sa? Aa, tsy izany mihitsy ka. Efa voaloa ara-dalàna ny ekolaziko. Fa nisy mpianatra nitondra telefaonina tao am-pianarana ry Dada dia very ilay izy a. Dia noterena hamoaka an'ilay izy izay naka azy. Oadray! Dia ahoana ka? Tsisy namoaka ilay iziko. Dia voatery tsy maintsy nosavainy izay rehetra iray kilasy n'iza n'iza. Dia hita ihany ve nefa ilay zavatr'olona ka? Ie. Tratra tany amin'ilay naman'ilay tompony ihany ilay izy. Oadray! Tena mba henjana koa izany a! Dia ny namany ihany ve no nahavita namadika azy ry Anala? Humm! Tena loza mihitsy ry Dada! Izay no nahataraiky anao ohatran'izao vao tafody. Fanampin'izay koa mbola nifanena tamin-dry Neny Faramendrika sy Toto Felana koa nefa teny an-dalana dia varian-dresaka teo indray. Nga? Ie. Dia inona izany no mba zavatra nifampiresahanareo tany ka? Sa resa-behivavy dia tsy azo tantaraina ka? Hum? Nga nisy resaka hafa afa-tsy ny fandokafana an'i Dada tany e? Dada hono tsara fanahy e, malala-tanana e! Sambatra mihitsy hono za sy Neny manana an'i Dada e! Tokana eo aho izay nataon-dry zareo izay ry Dada e! Zareo koa izany dia mahita lazaina mihitsy anaka. Hum. Vitan'i Neny Fara mihitsy aza anie ny niteny hoe maninona ary no tsiny ny vadiko fa ity tsiortsioro ity e! Izany aho raha tsy latsaky ny fimehezana fa dada angaha ahoana? Aa, izany indray no tsy hitako anaka marina moa. Fa marina kosa aloha ny an-dry zareo ry dada. Ohatry? Tena hafa mihitsy ianao. Sambatra izay manana anao ry dada. Misaotra tamin'izay efa vitanao anay. Hitanao? Raha mbola velon'aina koa dada anaka dia hikatsaka mandrakariva izay sambatra anareo. Izay hahasambatra anareo mihitsy. Ny hany teniko aminao fotsiny dia hoe mianara, mianara tsara foana dia endre tsara anaka. Endre ry dada a. Moramora hoa ianao f'inona ary ity mitabataba be ity? Hitangoronana ny olona eto anie tsika e! Ka tsy rarahako izany e! Nahoana mihitsy moa izany tsy hitabataba ka? Tsy rariny ny zavatra nataonao ka tsy maintsy mitabataba aho! 500 ariary be izao ve ny vola nomenao andro felana kosa dia mba rariny ka? An? I Antsa. Inona? Vonjy aina kosa anie ilay izy e! Marary mafy ny zanany dia nitaraina tamiko izy, izay ny antony nanomezako azy an'ilay vola fa tsy inona mihitsy akory an! Dia tsy mba nisy teny erana tamiko akory fa tonga dia nanapanapa-kevitra samirery tany ianao! Vadinao anie za ry mbola e! Nefa dia tsy asianao dikany mihitsy anie e! Zay no tena mahasosotra anah. Heno tsara aloha za vadiko an! Inona? Tsy hoe tsy manisy dikany anao aho akory sanatria an! Fa i Felana anie efa dodona fa hoe marary mafy ny zanany ka mila ampidirina hopitaly malaky e! Dia naleoko nanapa-kevitra irery mba tsy hahafaty an'ilay zaza kosa e! Hum! Namidin'i Felana tamin'ny mora foana ianao ry mbola a! Tsisy zanak'i Felana marary mafy mila ampidirina hopitaly izany! Fomba nentina nazahoana vola taminao fotsiny izany. Aa ahoana? Izany foana no efa nitenenako anao hoe mba asio fetrany ihany hoa ity fetranao olona sy fahatsoranao aman'olona tafahoatra ity loatra. Zao ianao very vola fotsiny. Ô ry Antsa, fa tena tsy marary tokoa ve ny zanany e? Eny hoa! Mandehana any an-tranony dia jereo raha misy zanany marary izany ao e! Andray kosa! Na dia inona kosa aza ve tsy fananana vola sy fahasahiranana dia ny zanaka mihitsy no irina harary e! Tena tsy nampoiziko indray izany nafitsiko felana izany ka marina moa. Izany ny alehany rehefa tsy mihaino feo anay e! Ataovy ihany fa dia io fahatsoranao io ihany ny hampidi-doza anao fa ataovy tsara. Ndrii. Iny fifamaliana kely teo amin'i Dada sy Neny iny moa dia nampisara-pandriana azy ireo ko. Tena tezitra tamin'i Dada Neny dia naleony nitokana efitra mihitsy. Enga anie ka tsy haharitra ela izao ady amin'izy ireo izao. Tsy tantiko mihitsy manko hoe tsy mifanaraka i Dada sy Neny. Ry an'ala ô, ry an'ala, fa angaha mbola tsy matory foana ianao zanako a? Efa alina be anie izaho e! Dada. Hum? Hum, mbola tsy te hatory mihitsy ary Dada. Fa maninona e? Fa Dada ô, Hum? azafady fa tsy mahalala fomba aho. Hum. Henoko daholo manko ny resakareo sy Neny teo. An? Dia, dia izany ve no tsy mampahita tory anao anaka? Aa, aza miasa saina amin'ireny ianao ry an'ala a! Fomba mpivady ihany ireny. Fomba mpivady no tsy mitovy hevitra anaka. Mino ahy ianao fa rahampitso ihany aho dia hilamina tsara izay. Izany an! Eny e, fantatro tsara anie izany ry Dada e! Fa miala tsiny aho raha miditra amin'ny adinareo na dia hoe tsy fomba loatra ary izany. Marina loatra ireny voalazan'i Neny ireny. Asio fetrany ihany ny fahatsoranao sy ny fetranao olona fa diso araraotin'ny olona loatra ianao. Za zanak'Andriay ve moa ry Dada no hanoranao an'izay tokony hataonao a? Fa tsy mety kosa raha be mpanararaotra loatra ianao. Eny e, voaray izany ry Anala. Ao fa dinihako tsara izay teninareo mianaka izay e. Soavan'ny alina ianao anaka. Dia aza mandefa saina be amin'izany hoa ianao sao dia tsy hahita tory eo amin'izany a! Eny re a! Bonne nuit koa Dada. Bonne nuit anaka. Oay marina! Raha solofo dia ahoana ity a? Ela ela izany a! An! Dia ahoana? Ahoana ny fandehany aloha e? Inona no maninona dia mankaiza no mankaiza? Tsy marina e! Tena elaela tokoa aloha izay tsy nihaona izay e! Hum! Dia tsisy ambara lesy ity fa mangina any amin'ny lanitra an! Kôzy ve? Eny moa! Ka mitovy ihany tsika raha izany ka! Aiza! Marina izany! Fa zao tokoa lesy a! Hum! Ahoana ry ty le vavin'isany iny e? Tena ohatran'ny lehibeko manko. Vehivavy ohatran'iny mihitsy nge lty no tiako hovadiana ry zandry e! Tena kôzy ange lty izany lazaiko an'lah zany raha tsy eo re! An! Bavin'aiza aloha izany le lazain'lah fa tsy azoko e! Ny bavinay nge tika efa samy manambady daholo e! Na i Felana izany na i Antsa hein! De sady efa samy niteraka daholo ka tsy haiko hoe bavina iza ihany moa izany ity redireden'lah amiko ity hein! I Antsa lesy ah! Serao anay ny fa tena ohatran'ny tiako be hoa na efa manambady sy niteraka aza! Taiza koa ary lesy iny hatramin'izay no tsy koboko mihitsy! Elah koa moa lesy tsy mba niteny tamiko hoe manana anabavy manja kely ohatran'iny! Ss! Heveriko fa dia ratsy tarehy ohatran'ny gidro ohatran'lah daholo ange ry nareo e! Hehehehe! Hay mba misy azo jerena ihany kay ny sasany! Inona tsara ity tenenin'lah? Zany kôziko zany ko! Fa elah ty ve mitapy sy tsy misaina e? Mitapy ahoana lesy e? Olona efa manambady ka mbola seraina ho an'lah ahoana indray ha? Aza averina amiko intsony izany resaka izany raha tsy te hahazo amiko elah a! Bandy tsisy saina tsy. Sady aza mba ambanimbanian'lah ohatran'izany aho rehefa mbola tsy nanambany an'lah koa e! Mahazo tezitra elah fa tsy rarahako e! Fa tiako ho fantatr'ialahy fotsiny fa tsy maintsy zakako iny na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Humm! Izany ka! Mipetraha tsara ialahy ry Solofo fa aza tsy maimaina ohatran'izany e! Izany ny eziko. Manambanimbany olona ety nefa ny tarehiny ohatran'ny zombie ara tsy hitany akory. Ah, izay fotsiny ny anah, lasa fa tsy hifanasa vangy amin'ny adala eto e! Ialahy rangahy no tena adala tsy misaina e! Sady lasa koa lahy mandeha any. Tsy mana-namana an'lah intsony aho manomboka izao. Ie, dia efa zay zaniko. Zay mahazaka e. Ah, avy aleo aloha hijery baolina ato fa tsy. Hum? Mba tena mahazo olona koa angaha itony trano filokana itony izany ka. Jereo anie izany olona ato e! Sa ve amin'ilay andro hoe faran'ny volana no maha be olona amin'itony toy izao e? Ny mahagaga dia tsy mifidy fa na lahy na vavy dia hita ato daholo. Izaho moa hijery baolina no tena idirako ato ka. Ohatra e! Ary maninona tokoa moa aho raha mba manandrana manao an'ireo karazana loka ato ireo e? Za rahateo koa vao avy nandray vola ko. Sady raha mahazo ato anie ka tsisy olana amin'ny antsa intsony amin'le volana eny amin'ny Tsoro sy Felana e. Eo rangahy manandrana marina. Raikitra izao. Fa angaha ry neny dia mbola tsy tonga foana dada hatramin'izao a! Efa alina be anie izao e! Mbola tsy tonga foana akia izy a. Lasa mampitaitaina ahy mihitsy izao a. Oviana teo amin'ny fiainany moa akia ny dadan-dry no taraiky fodiana ohatran'izao? Tena tsy fanao mihitsy izao ka. Hany ka lasa manana eritreri-dratsy ny aminy mihitsy aho. Neny a! Ary sao dia tokony hampandre ny mpitandro ny filaminana ary tsika e? Iza no mahalala sao misy zavatra mahazo an'i Dada amiko? Na izaho koa aza anie ka manana eritreri-dratsy aminy ohatranao izany e! Aa! Aleo aloha tsy dia maika amin'izany loatra tsika e! Andrasana aloha ny fahatongavany. Rehefa ohatra moa hoe mbola tsy tonga eo izy mandra-maraina dia izay tsika vao miditra amin'izany. Na mankany am-piasany aloha tsika amin'ny maraina dia hita eo e! Dia rehefa tsy any izy an, dia izay tsika vao mankany amin'ny polisy. Hay! Enga anie ry Neny ka diso izany eritreritr'adintsika mianaka izany. Mamy mihitsy. Sady mahagaga ange dia ny telefaoniny antsoina nefa tsy mety mandeha akory e! Efa nanandrana niantso azy manko izaho teo. Aza dia mbola mandefa sainana lavitra be ohatran'izany moa ndry e! Aleo atao ambony foana ny moral. Sady mandà ndry matory fa za ny hiandry amin'ny fahatongavany eto e! Humm! Amin'ny fomba ahoana moa ry Neny no ahitako tory amin'izao a? Aleo miara miandry izay fodian'i Dada eto tsika. Tsy hatory izany aho raha tsy tonga eo Dada. Indray ary koa. Dia sanatria ve ka nisy loza nahazo an'i Mbola tokoa ve any e? Tena tsy fomba mihitsy mantsy izao. Sa ve nanala ny fony ihany izy noho ireny fifamaliana nisy teo aminay ireny e? Nefa hum, ny aza hitako marina ka mamo any iny dia izay no nahataraiky azy ihany. Oay Dada! Mbola? Ary indray marina. Tonga dia nofinin'izy mianaka marina. Fantatro fa nitebiteby sy nieritreri-dratsy noho ny amiko izy ireo. Tia hadalàn'lah lesy ry Mbola. Zao tsy natory akory ny vady aman-janak'ialahy noho ny amin'lah. Fa maninona Dada no zao vao tonga? Za sy Neny teto efa nanà zavatra ratsy mihitsy. Tena nanao izay nahatapaka lalan-drà anay mihitsy ianao ry Mbola a! Fa nisy inona tany? Amin'ny manaraka mba mitenena rehefa taraiky vao tafody be ohatran'izao ianao ka! Azafady raha nanao izay nampatahotra anareo mianaka e! Mbola nisy asa tsy maintsy novitaiko maika izay tokoa manko tany am-piasana e! Dia izay no nahataraiky ahy io ko! Dia tokony mba niantso anay kosa ianao farafaharatsiny fa tsy mampitebiteby ohatran'izao ka! Eny hoa! Raha mba fantatrao mantsy ny nahazo anay sy ry anala teto ry Mbola a! Eny hoa ka! Lany charge anie ity telephone-ko ity izay no tsy nahafahako niantso anareo e! Za koa tsy nitondra chargeur-ko! Efa eto aho fa aza mitebiteby intsony nareo mianaka e! Mandehana amin'izay ianao matoa ry anala a! Bonne nuit a! Dia miala tsiny nanao izay nampitebiteby anareo mianaka e! Eny ary e! Bonne nuit koa nareo! Bonne nuit akia! Ary andao amin'izay koa tsika hatory amin'izay ry Mbola a! Andao ary e! Mbola a! Lazao amiko ny marina. Inona ny zavatra niseho tany? Fantatro fa nisy zavatra nahazo anao mihitsy tany e! Jereo anie raha tsy maloka be ny endrikao e! Aza anafenana mihitsy ary Mbola fa lazao amiko izay zava-nisy tany a! Ry Antsa, mifona aminao aho fa nanaotao foana aho e! Tsy nampoiziko toy ireny ny vokany. Tahaka izay ihany aho nipetraka tsara dia tafody aloha sy tsy niafara ny zoko. Mbola. Mitonia aloha ianao dia hazavao amiko tsara izay nahazo anao sy nataonao tany. Efa hoe nanaotao foana aho ary Antsa. Very daholo anie ny karamako rehetra e. Mifona aminao aho a. Maninona? Eny hoa e. Very? Eny hoa. Nisy nanendaka angaha ianao sa lasa mpangarom-paosy ny karamanao? Aa anka. Ny hadalako no nahavery ny karamako e. Hitanao? Ny loka dia banky tany daholo ny karamako rehetra, tsisy nijanona intsony na dia ariary 10 aza ve ry Antsa? Andry Kaky ô! Ahoana hoe ry Mbola a? Izany e! Fa nanomboka oviana moa izany ianao io no miloka ka? Sady amin'io ve tonga dia ny karama iray volana mihitsy no indray lany tany a? Ka androany anie vao nanandrana ny loka izany teo amin'ny fiainako e! Nefa dia izao sahady ny voka-dratsiny. Tena tsy nampoiziko hoa ny vokany mantsy e! Tena loza. K'inona moa izany fa dia efa very izany e! Izao no lazaiko anao ry Mbola a! Hoe ahoana e? Ataovy fady manomboka izao izany milokaloka izany raha tsy te ho simba ianao. Betsaka ny olona efa hitako simba tamin'izany ry Mbola a! Tsy tiako ohatran'izany koa ianao io. Eny e, matoky ahy ianao fa tsy hamerina an'ireny androany ireny intsony aho e! Ataoko ho anatry ny sisa ireny e! Dia tena matoky anao tokoa anie za amin'izany e! Matoky ahy ianao. Izay ny zavatra nahazo ahy tany ry zareo a! Lasan'ireo jiolahy daholo ny karamako, tsisy vola intsony aty amiko na dia ariary 10 aza hoa. Hum, zany moa izy io e! Ny mpamosavy mivoaka alina aza lesy misy mahita maika fa ny hadalan'lah. Efa fantatray ny marina fa aza mandainga eo ialahy e! Tsisy marina izay tsisy eo na takona izay tsy ho hita. An! Tsy azoko ny tian'i Lala lazaina ry Tsiory a! Leo ny lainganao sy ny fitaka ataonao anay mianaka ary mbola. Niezaka nandefitra foana aho hatramin'izay, fa izao kosa efa tofoka ka tsy te hilefitra izany intsony. Tsy mila anao intsony aho. Eh, Antsa, henoy kosa aloha aho e. Eh, eh, ty tanana. Tsy ilaiko mikitikitika an'anabaviko intsony lahy. Hitako ange lahy ny loka androany e. Hein? Dia lany lahy tany daholo ny karaman'ny lahy, dia eo lahy ny mody manadio tena hoe nisy nanendaka aho hoe nisy nanao an'izao aho. An? Gina ianao satria izany no marina. Tsisy miafina izay tsy ho hita ary mbola. Ary marina mipoitra eny foana na ho ela na ho haingana. Mifona ary aho e. Mifona vadiko an. Fona fona foana. Lasa zatra an'ilay loka anie aho e. Mbola niloka satria noheveriko fa ho tafaverina amiko ange ireo vola efa banky rehetra tany e. Hay vao mainka loza nanjo ahy tamiko. Zany no tianao alehany rehefa maivan-doha. Mifona? Efa ho lava ny anao ry Mbola ka makaleo ah. Manomboka izao dia tsy miara-matory intsony tsika. Aleo misara-kevitra tanteraka mihitsy. Ay Antsa ah kosa e. Mba elah tany e. Ary zany tantara rehefa tsy azo tenenina. Oay! Mbola? Fa ino ity ataonao ry Tsory a? Dia ahoana io? Mba kely haino ohatran'ny poulet de chair koa ny rangahy le vadinareo ko. Totohondry kely iny ve dia nahatorana an'i lery? Ka tsy tokony hikasi-tanana azy kosa anie ianao na dia izany aza e! Dia raha maty teo izy izao dia ahoana ka? Dry, inona tsony moa no ilana an'iny na maty tany aza e? Olona maha be problème anareo fotsiny ange iny e! Raha za mihitsy aloha no eo amin'ny toeranao a, efa ela iny nisarahako tany. Iza koa moa no nahalala raha dalo tany amin'izay nisy azy tany iny nanao ratsy tany amin'ny fianakaviany dia aty no mody mialokaloka ohatran'io ko! Aa! Leo be an'izany resaka izany aho fa ajanony any amin'izay izany. Efa nolazaim-bola tamiko talohan'ny vadianay fa resaka hafa no nanarian-dray aman-dreniny azy fa tsy izany lazainao izany akory. Miss Dadafara, miala tsiny aho raha hiditra amin'ny resakareo. Mitabataba loatra manko nareo dia lasa henoko ilay resakareo. Dadafara, tena tsisy ilana an'i Dada tokoa ve? Satria efa azonareo izay nangatahanareo taminy? Izao no teneniko anao ry Anala, aza miditra amin'izany ianao fa resak'olon-dehibe misy volombava sy volokely kiamasiso izany. Ny fianaranao atao tsara, ndana mianara lesona sao tsy hahay n'inon'inona eo ianao. Sady fahadimy volana ange rapitso e! Hein? Tsy numéro 5 moa ianao io? Numéro anao no voatonona voalohany rahampitso adinona lesona, mazava? Tsia e! Tsy maintsy miditra satria dadako no resaka eto. Izay mahazo azy dia mba marary ahy koa. Tadidio tsara ry dadafara fa nanohana sy nanampy anao foana dada hatramin'izay a! Raha nila vonjy taminy ianao, moa nandany tsy hamonjy anao izy? Lavo izy ankehitriny dia izao nanaovanao azy. Ka izy tsinona tsy milay e! Hein? Manara-bady tsy mahaleo tena akory. Raha tena lehilahy izy, maninona raha mividy tany dia any no manangana trano e? Fa tsy mitavandra ny taninay fotsiny. Mampalahelo ahy izany toe-tsainao izany ry Dadafara a! Maninona? Nga adinonao fa Neny anie no tsy nanaiky an'izany zavatra lazainao izany e! Efa nanam-pikasana ny hanao an'izany mihitsy Dada fa nolavin'i Neny. Efa saika hividy tany mihitsy izy fa tsy neken'i Neny. Ee, satria anjara taniko eto malalaka beko. Dia tsy hitako hoe inona moa izany no mbola hividanana tany any indray? Ie, dia tsy hitako ilay olana. Tanin'i Neny manokana manko ity nananganan'i Dada trano ity fa tsy iombonana amin'i Dada Fara sy Nenitoa intsony akory. Nenareo efa tapitra namidinareo daholo. Ilaozako rangahnareo fa mankarary andoha koa izany sermon izany a! Zaza maditra tsy mahalala fomba. Dia lozako ireo olona. Laniko tamin'ny filokana daholo ny karamako rehetra nandritra ny 3 volana. Fanampin'izay mbola nanodikodina vola tao am-piasana koa aho. Inona no ataon'i Talia rehefa fantany izany hadalako izany e? Tsy maintsy ho fantany manko izany na ho ela na ho haingana. Ity lozan'i Lala izy ry ekonoma mba natokisan'i Talia. Dada! Fa maninona i Dada? Ry Anala, aa, tsy maninona akory ka. Dada mandainga e! Ianao aza mitomaniko. Fa maninona hoa Dada? Diso aho ry Anala. Diso aho anaka. Tsy. Tsy nampidi-bola tato an-trano intsony aho izay efa ho 3 volana. Nanenenako ny hadalako anaka. Tena diso ahy. Aza manamelo-tena izany ianao ry Dada. Rehefa tsapanao fotsiny hoe tsy nety ny nataonao dia efa zava-dehibe izay. Ka tsy mety ry anaka fa manenjika andro aman'alina anie ny eritreritro e. Rava noho ny hadalako koa ny fitiavanay sy Neny. Ny fihavananay sy dadafaranareo koa toy izany. Izany dia vokatry ny hadalako daholo anaka. Izao Dada a! Ahoana anaka? Aza miloka intsony ianao fa tsy mety aminao ilay izy. Nanimba zavatra betsaka ilay izy dia aleo ajanona hatreo. Ianao dadako tokony hananatra ahy indray ve moa no atoroko an'izany e? Mba tongava saina ry Dada! Eny ry anako. Ao fa tsy hiloka intsony Dada a! Tsara izany ry Dada. Entiko am-bavaka ianao mba hanatanteraka an'izany fikasana tsara ao anatinao izany. Dia maniry koa aho mba hiverenan'i Dada hiditra am-piangonana indray. Tiako hiverina ilay dadako nazoto nivavaka fahiny. Eo fa hiezaka anaka fa dia misaotra a! Ah! Ratsiory a! Ah! Mpanao inona aty izany ialahy? Hay mbola hita lahy ny tokonam-baravarako a! Avelo aloha mba hiditra azafady e! Mila miresaka amin'lah manko. Hum! Ka resaka inona lty izany e? Fa sao dia anaty tady aloha fa raha izany no natondian'lah, tonga dia miverena ialahy moramora sao dia izao. Ah! Ka tsy izany mihitsy aloha. Fa ahoana e? An? Momba an'ilay fihaonantsika sy ialahy farany iny. Hay ve avalony ihany lesy momba an'iny ry Tsiory a! Eny e, miala tsiny aho raha nanao an'izay nahatezitra an'lah fotsiny aloha tamin'iny e. Ka tiako ho tanterahana lesy ilay izy ny tena marina e. Izay no anton-diako eto izao. Izany ve? Ah, ka midira ary aty dia aty tsika miresaka tsara ko. Hum. Ao. Petrapetra lesy dia eto izany resaka ialahy izany fa mihaino an'lah. Hum. Ka aleo lesy tonga dia tsorina ilay resaka. Ah. Omelona ohatrinona fa ataoko ze rahan'lah sy antsa. Kôzy ve lty zany Ratsory? Zany e! Tena resaka matotra ve aloha zany ataon'lah amiko zany sa hoe maka fanahy anah fotsiny lah ty a? Fa hoe eny hoa, tsy mivazivazy am'lah zany aho. Vitako ny mampiaraka anareo sy mampisaraka azy amin'iny vadiny iny. Ka ahoana? Vitan'lah ve raha omen'lah 500 ariary aho? Aiza ok raikitra izany e! Omeko ny volan'lah fa vitao malaky fotsiny ny opération. Ok lesy dada. Ok ary. Tsy lozanao ry Tsiory. Vitanao ve no miteny an'izany amiko e? Nefa izaho olona efa manambady. Sao adinonao ary izany? Tena tsy nampoiziko mihitsy io toe-tsainao ity ka. Ô ry Antsa, efa ela nareo no tsy mpivady intsony fa miray trano fotsiny. Sady olona tsisy dikany otran'ireny atao inona intsony e a? Fakifakin'olona mahatsiraviny atao inona? Tsiory a! Ka mbola mpivady foana anie izay na izany aza e! Sady famaizako azy fotsiny koa izao fa tsy hoe hisaraka aminy tanteraka akory ny tanjoko. Ô ry bavy kely manja kely be mpitsiriritra a! Mandra-pahoviana kay nareo ny hiaritra amin'ny olona tia loko otran'iny a? Efa manomboka mahia noho ny ataony ange ianao izao e! Fitiavako anao nanaovako an'izany ry bavy a! Sady olona tena manam-bola izany bandy akamako izany. Tena hiadana sy ho sambatra ianao raha miaraka amin'i Lery. Tsiory a! A! Mila misaraka malaky amin'iny mbolambolam-bola iny ianao dia miaraka amin'i Solofo raha te ho sambatra. Dia ahoana re izany e? Izay koa anie ato ka lasa boka trosan'olona mihitsy ry Tsiory e! Tsy ampy intsony ny vola miditra ato. Maheno an'izany teninao izany aho dia mitady hanaiky tsy satry. Ka izay indrindra manko ako, raha miaraka amin'i Solofo ianao a, dia ho voaloa daholo ny trosan'olona aminareo. Ho afa-pahasahiranana tanteraka nareo. Za ve moa dia hanolo-bato mafana anao amin'izany ry babo fa ianao koa no tsy azoko mihitsy a! Aleo ary aho aloha mba handinika tsara e. Manome valinteny anao eo ihany aho amin'ny sabotsy izao. Lety e, efa hoe averiko ihany fa ho sambatra hoa nareo raha miaraka amin'ny Solofo. Za ve dia hamarina kady anareo e? Eny hoa, azoko tsara izany. Fa mba omeo fotoana kely fotsiny aloha hisaintsainako izay tokony hataoko. Eny arako, nefa aza atoandro fiterinao sao dia ilaozan'ny omby mihahaka eo ty ianao ko. Eny re a. Fa misy inona ry dada? Inona no ataon'ireo polisy ireo ao ivelany ao? Dada, valio moa za e! Ry Anala, tonga haka an'i Dada ireo e! Maninona? Fa nanao inona ianao nalain'ny polisy aty an-trano hatramin'izao? F'inona no nataonao ry Dada? Nangalatra ry Anala. Andriakako io. Nanodinkodim-bola tao am-piasana dia tratran'ny tale. Tsy azo nifampiraharahana mihitsy moa izy dia niafara amin'izao anaka. Andray! Te higadra ve izany ianao? Mifona re anako. Ah, ry Dada, ataoko ahoana ny fiainana tsisy anao? Efa zatra loatra anao aho ry Dada. Dadako foana ianao ary tena tiako n'inon'inona fahadalanao. Tsapako loatra izany fitiavanao ahy izany ry Anala. Asa raha tsapanao koa fa tena tiako ianao sy Neny anaka. Tsy tokony ho tonga amin'izao aho raha nanaraka tsara ny tenin-dreninao. Fitiavako anareo mianaka ihany koa anefa no nanaovako an'izany e, saingy tsy nahomby moa ilay izy e. Dada, mijanòna moa e. Aa ry Anala a, tsy maintsy mijinja izay nafafiko aho. Ka izao no hafatro aminao anaka a, endre tsara izany zanako izany, aza manahaka ny hadalan'i Dada. Aza adinoina fa tena tiako be nareo mianaka. Ah, Dada! Aza gadraina zany i Sefo a! Dada hoa! Mbola! Fa ahoana izao ry Mbola? Entinareo aiza re ny vadiko ry Sefo a? Fa nanao inona anareo izy ny ataonareo ohatran'izao? Dada! Mifona ry Antsa, mifona fa nanao hadalana e! Velomy nareo mianaka a! Lasa dada ry neny a! Ho gadrain-dry zareo anie izy. Sakano reny ry neny a! Fa inona ny anton'izao ry Anala a? Inona? Fa tsy le vadin'i Antsa ve iny ity? Tena izy mihitsy ity fa tsy diso aho ka. Ary ataoko mihitsy higadran'lah raha izany. Amin'izay koa dia mora foana amiko ny haka ny fon'Antsa. Ah, manaja anao Sefo. Mipetraha lahy e! Ela nitoratorahana izany lahy izao ka nahavomaso miangatra ny farany e! Nanantena tsy ho tratry ny aloka mantsy ialahy e! Indrindra amin'ity fanodikodinana ny vola an-tsekoly ity, izao tratra ihany. Mifona e, mifona re Sefo a. Mivaly fa Ô ity a, aty tsisy fona an'izany, tsisy fona an'izany fa rehefa meloka dia mendrika ho gadraina sy saziana. Ein! Sambany anie aho sefo mba nangalatra tao amin'ny sekoly niasako. Sambany, sambany! Oringahy Econome, matoa nampiakatra ny raharaha ety aminay ohatr'izao ny talen-tsekoly a, dia efa fanaonao izany. Aiza koa no hoe tsisy avertissement izany fa tonga dia ety amin'ny polisy ohatr'izao raha tsy efa fanaonao foana izany an! Ka sahako anefa ny nihina aminao sefo fa sambany aho vao mba nanao an'izao fangalarana izao a! Tena je te jure devant Dieu e! Atsangako mihitsy ny tanako. Olo ty e! Ka na handohalika sy hanangana ny tanan'lah eto anatrehako ohatr'izao aza ialahy dia tsy maintsy gadraina satria meloka. Tsisy raharaham-pihavanana izy ity fa tonga dia any Antanimora avy hatrany lah. Azon'lah? Aza atao an'io moa sefo bogosy a! Manan-janaka vavy tokana mbola mianatra anie ary sefo e! Ahoana ny hoaviny raha hikiady any Antanimora tokoa aho e? Hein, ka misaina an'izany ihany lah ka na inona no nanao tao foana ka. Tss! Aa! Sady ela be zany fa mila maka saina ato aloha lah. Sefo a! Tonga dia idio aloha brigadier a! Ko raha tsy hoe hisefosefo anah eo lah dia hoe hamindra fo amlako. Hum! Mitapy! Eh! Aza manody tokoa ny goavy maty e! Raha mba nanaraka ny tenin'i Antsa vadiko manko aho dia tsy hiafara amin'izao aho. Raha tonga dia nijanona tsy niloka intsony vao tamin'ny voalohany iny dia mbola afaka niarina tsara ihany fa tsy nigadra sy voaroaka tamin'ny asako ohatran'izao. Zaoko, aty am-ponja ny niafarako, migadra 2 taona an-tranomaizina avy hatrany ny saziko. Diniho ihany izay atao re olona sao dia ho ratsy fiafara toa ahy izao a! Diniho ihany izay asiana ny tongotra e! Eh! Dia nigadra 2 taona be izao ilay vadiko marina. Nigadra ilay mpanoratra tantara sy tononkalo nanana ny maha izy azy. Mba ahoana re hozy ireo mpankafy ny sangan'asany raha fantatr'izy ireo Eh, si, si. Tsy hitako mihitsy izay tokony hampifendrofendro sy mampisentosento anao amin'izany. Aleo izy hijinja an'izay nafafiny. Olona tsy misaina. Izao afa-baraka amin'ny olona rehetra. Raha fantatry ny olona mpankafy azy angamba izao dia mety lasa tsy tia maizina azy intsony ary tsy tia hihaino izay asa sorany intsony ry zareo. Asa re! Ny zavatra tsy fantatrao anie ry Tsiory dia izao e. Inona? Nisy antony avy amiko no nahatonga an'i Mbola nanao hadalana ohatran'ireny. Raha tsy nitereko izy naka ny volanay tany aminao sy ry Felana, mety tsy niloka sy nangalatra ohatran'ireny izy ary tsy nigadra koa. Fa inona koa ary izany lazainao izany e? An? Nitereko aho izy haka ny volanay tany aminareo. Hay izy tsy nitaky akory fa naleony niloka sao any ny azahoany ny vola afaka omeny ahy. Dia mody lazaina hoe volanay tany aminareo avy eo. Kanjo vao maika izy nihidy kizo tany. Nangalatra vola tany am-piasana indray izy avy eo an. Nieritreritra izy hoe sao ho tafaverina mantsy ilay vola very tany am-pilokana. Nefa vao mainka izao nampidi-doza azy izao. Efa teny am-ponja anie izy vao nitantara tamiko an'izany rehetra rehetra izany e! Ah, hitanao ry Antsa? Felana ilany fotsiny izany notantarainao izany. Fa zao rangaha a! Aleo izy any fa ekeo amin'izay hoa le hiaraka amin'i Rasolofo. Ianao ve tsy te hiadana sy tsy ho sambatra e a! Tsy manan-tsafidy intsony aho fa tsy maintsy miditra amin'izay ihany angamba e! Za ange mbô gaga e! Zay ihany ny vahaolana. Dry! Fa inona koa ity vandravandrandriana eo? Fa misy inona? Manoatra no ireny mahitiny ireny ndry mijery ahy. Dia tsy andrinao mihitsy ve ry neny izay nigadran'i Dada e raha hanao amin'iny olona iny? Nareo aty mifandamory lava, Dada kosa tsy nirarahianao intsony. Tsy namangy azy intsony ianao vao niaraka tamin'iny lehilahy iny. Fa dia davin-dry tsy hisakafo izany tsika? Tadidio tsara fa iny lehilahy miaraka amiko iny anie no manome vola hivelomantsika e! Hum! Tian-dry ho tapaka angaha ny famatsiana antsika? Za hain-dry tsara fa tsy miasa anie aho e! Hum! Dia fivarotan-tena izany sisa ny vahaolana farany hitanao? Inona azy? Kay! Mba fepero kely ny teny lazaina ry Rianala a! Mpivaro-tena ahoana moa an? Ity tena zaza miteniteny foana tsy. Ataovy mbola henoko mamerina miteny an'izany anie ndry e! Olona tsisy dikany angaha fiheveran-dRiana no niteny an'izany amiko ndry? Ka tsy tiako ianao miaraka amin'iny olona ratsy fanahy be iny ry Neny a! Inona? Ratsy fanahy angaha? Ie. Reny retsy no tena olona mendrika, mahalala manasoa ny hafa. Hum! Mbola tsy hainao marina ny tena toetran'iny dia miteny an'izany ianao an! Eny e, mbola ho avy ny fotoana hahiratan'ny masom-panahinao dia ho hitanao daholo ny toetra ratsiny. Mangina teo ty vava sao dia mba voafelaka fanindroany eo indray an! Sady ampahafantariko an-dry fa hipetraka aty amintsika tsy ho ela iny lehilahy lazain-dry fa ratsy fanahy iny. Maninona? Izany ka! Dia tonga hatramin'izany koa ve? Ie. Aa, tsy ekeko izany ry Neny a! Laviko hatramin'ny farany izany. Nahoana mihitsy moa no ampidiranao ny rafin'i Dada ny tranony? Ze tian-dry akory ny atao atsy fa ze tiako. Mazava? Za no lehibe ato an, ka tsy maintsy manaiky ze ataoko ndry. Za no mandidy sy manapaka ato ry kala a! Eny e, satria tsy eny intsony tokoa Dada dia manao ze tianao atao ianao an! Eny ho'a e, mbola ho sendra ampatsa iray tsy omby vava ianao fa dia miteny anao ihany aho izay. Manozona ve ndry izany sa inona no tian-dry holazaina? Tsy manozona anao aho ka, mampieritreritra anao fotsiny mba tsy hahasimba antsika. Hum! Lasa mianatra fa tsy eo ndry mirediredy eo e! Dia izany ny vaovao any ry Dada. Izany ve anaka? Nanambady Neny. Henjana be koa izany anaka. Dia manao ahoana anefa ny toetran'izany olona vadiny izany ka? Mba tsara saina aminao ihany ve sa manao taizan-drafy e? Monsieur Solofo ve? Izany no tena biby toetra ry Dada. Izany? Eo imason'i Neny fotsiny izy no mody malefaka sy tsara resaka amiko fa rehefa tsy eo Neny tena ataony zana-drafy mihitsy aho. Hafa ihany ianao ry Dada, tsisy mahasolo ny toeranao izany. Na dia fireny aza ve ny zava-bitako, na dia efa aty am-ponja toy izao aza ve aho dia mbola tianao ihany anaka? Mbola tiako foana ianao ry Dada. Misaotra anaka. Olona namela mamy ianao amiko ka tsy ho adinoko na oviana na oviana izany. Ny ranao no mikoriana ato anatiko ka na ratsy ianao na tsara dia dadako foana. Eh, misaotra betsaka ry Anala. Tsy ho adinoko izao fitiavanao asehonao ahy izao. Manome toky anao aho fa rehefa tafavoaka ato dia tsy hikatsaka afa-tsy izay mahasoa anao. Fa mitandrema tena tsara ianao amin'izany raikelinao izany a, tena mitandrema anaka. Eny ry Dada, tsy afeniko anao fa efa manomboka leo mipetraka miaraka amin'iny olona iny aho. Mhm. Tena maharikoriko ahy na ny mijery azy fotsiny ihany aza. Ah, hiafio ihany aloha ry Anala, sady izaho anie tsy ho ela intsony dia ho tafavoaka e. Entiko miaraka amiko ianao rehefa tafavoaka ato anaka. Mhm, tena izay mihitsy ry Dada. Mila miala lavitra an'iny olona iny aho. Na ry dada fara aza anie ry dada ka tena miandany be amin'izay olona izay e. Izany ve? Ie. Hum, manàna faharetana fa tsy ho ela ianao dia ho afaka amin'izany fijaliana izany e. Hum, dia ahoana akia ry manja kely e? Maninona zao raha mba ekena amin'izay ilay fangatahako tamin'iny e? Omeko vola be nge ianao raha manaiky ahy e! Lehilahy tsy vanona. Izay indray njy a! Dia tsy menatra akory ve kay ianao mangataka an'izany amiko? Sokajin'ny zanakao anie aho e! Zana-badinao! Ianao kosa mitovy amin'ny dadako. Izany aza hoe zana-badiko. Afaka tanterahantsika tsara izany faniriako izany satria tsisy raha ifandraisantsika ko. Ao moa ekeo ny fangatahako ry manja kely a! Mialà ihany ianao tany fa tsy. Ao moa kia, ao. Raha tratran'ny eny amin'izao anie kay efa ny fisarahanareo mihitsy e! Dia miteny anao aho izay. Tsy olana akia izany chérie a! Dia ianao indray no vadiako raha misaraka izay ko! Izany koa ve dia sarotra be e! Inona? Ay! Ay! Kay! Lehilahy tsisy ilavana azy e! Dia tena sahanao tokoa ny mamelaka ahy an! Ie! Tsy ataoko vita mora kosa aloha ny e! Satria mianatra mitsapatsapa ahy ianao ary dia hahita amiko tokoa ianao! An! Fa ataonao inona? Aleo terena rehefa tsy manaiky mora tena e! Aleo tsy! Ao! Esory ny akanjo fa tsy! Ao e! Esory ty akanjo a! Mifona! Ao e! Atao an'io zahay! Ao malaky fa tsisy mifona izany! Ao ary ianao! Ao! Ie! Manginy ty! Ay! Lava ambany aho marina! Ary matanjaka be ty sipa ty izany a! Kay le aza! Aza mianatra eo mitsapatsapa mihitsy ianao rangahy ty raha tsy te hahita loza amiko a! Solofo! Ry anala! Inona ity ataonareo ity? Neny! Neny! Soa ihany fa tonga ara-potoana ianao. Saika naolana io zary Neny a! Lainga zany ry Atsa a! Misangisangy fotsiny zay fa tsisy an'izany io. Aza mandainga eo ianao e! Hita fa saika hanolana mihitsy ianao. Tsisy an'izany teo e! Lehilahy tsy vanona ianao e! Dia sahanao ve ry Solofo e? Zanako anie ry Anala e! Fa tsy hoe olon-kafa akory. Hampifamototra anay izany ianao? Mba misaina ry Solofo a! Henoy aloha ry Antsa a! Satria ny zanakao no manasoketa aminao a, dia voatery aho tsy maintsy hilaza ny marina. Hum! Hitanao tsara angamba ny zava-nisy teo fa ny zanakao no teo amboniko. Izy no nanery ahy teo fa za tsy nanana eritreri-dratsiny amin'izany ka! Avy eo izy iny mody niantso vonjeo iny vao hoe nandre ny fahatongavanao. Maninona? Zany kosa le teo e! Aza mandainga ianao ry le tsy valahary ty a! Hita fa zany ny marina e, aza mody mifanina eo ianao. Tsy marina izany ry Neny a! Nanolotra azy ihany no nahatonga lasa teo amboniny teo. Kay! Kay Neny a! Aza ratsy taiza a! Dia mivadika mihitsy ve ny tsy hahaizan-dry miaina? Ka zay mihitsy e! Tena olona tsy misaina ndry! Neny a! Henoy aloha za e! Zao dia zao ndry a! Dia lasa horony ny entan-dry dia latsy ndry mandeha any amin'izay afa-taiza-ndry any. Ry Antsa, aa kosa e, aa! Horoahanao aiza ary izy fa ianao ve tsy mba mieritreritra e, aa! Avelao izy hijanona ato ihany ka, tena avelao izy hijanona e, a! Tsy mila an'io mijanona ato intsony aho e! Lasa hoa ndry a! Sao dia mbola mitady amiko aho ndry io, a! Eny ary e, andeha. Tsarovy anefa ry Neny fa tsy nanana eritreritra azy tamin'ny vadinao izany aho. Afaka mino ahy ianao, afaka tsy mino koa. Lasa ho ahy tsy mandeha any a! Kay, maty aho. Atosika ohatran'izany mihitsy ny sahaza an'ity rehefa tsy mahay tenenina moramora. Tsy ho zakanao izao mahazo ahy izao ry Monsieur Solofo a! Toa tsy misy fa ny ataony miverina e! Tena miangavy aho ry Dadafara, aleo aho mba hipetraka aty aminareo aloha mandra-paha fotsiny. Tsy mahita aleha nge za tsinona e! Tsy manana fianakaviana afa-tsy nareo koa aho. Hum, tsy olana reto izany a! Ho arinay amin'iza ary moa ianao? Eto aloha ianao izany mipetraka, sady mino aho fa tsy ho ela dia ho avy eto ny reninao haka anao. Mety hoe nety nifoha tezitra fotsiny izy mantsy dia nahavita nandroaka anao ohatran'izao. Misaotra betsaka Dadafara a! Nidi-kizo neny nanambady an'iny olona ratsy fanahy sy ratsy saina iny. Tsy menatra akory izy saika hanolana ahy. Dia avy eo izy indray nilaza tamin'i Neny fa izaho no saika hanolana azy. Hum, tena mba lalina indray izany zava-nisy tany izany anaka. Hitady asa ry Dadafara dia hanofa trano mitokana rehefa mahita. Izaho tsy hiverina hipetraka any amin-dry Neny izany intsony. Eny e, izay hitanao fa mety sy mahasoa anao atao. Tena zavatra tsy noeritreretiko mihitsy kosa aloha izany nataon-dRasolofo izany ka. Tena bandy tsy misaina koa le iny raha tena marina izany zavatra tantarain-dry Anala tamiko izany. Dia izany ny zavatra nitranga teo aminay ry Dada. Ah, ndray anaka. Vitan'i Neny ny nandroaka fa naleony niadana niaraka tamin'ny olona tsy valahary iny. Hum, tena mampalahelo izany nahazo anao izany e. Dia aiza izany izao ianao no mipetraka amin'izao ka? Any amin-dry Dadafara. Tsy afeniko anao ry dada fa efa manomboka tsy tamana ao amin-dry zareo koa aho izao. An? Fa ahoana ry Anala? Misy olana koa angaha any ka? Ie. Zany? Tena misy olana mihitsy. Andray anaka. Dadafara aloha tsy sarotiny amin'ny fipetrahako ao amin-dry zareo e. Fa ny farany efa hitako manao toera tsy zaka amiko. Eh, zay mihitsy le manahirana mipetraka amin'ny havana anaka. Dia ho aiza indray anefa ianao raha hiala ao amin-dry zareo ka? Tsy aleo ve aloha miaritra kely ao ihany re anako? Ho aiza moa fa tsy maintsy miaritra ao aloha e. Aleoko aloha mihafy ao toy izay hiverina any amin'i Neny hiara-hiaina amin'iny olona biby toetra iny. Zao ry Anala a. Hiareto kely aloha fa rehefa mivoaka ny fonja aho dia alaiko ary hipetraka amiko ianao. Tsy ho ela intsony manko dia hivoaka aho e. Eny ary ry Dada a. Tena hafa mihitsy ianao. Tsapako maivana izany ny adin-tsaiko rehefa mihaona sy miresaka aminao ohatran'izao aho. Andray anaka. Misaotra betsaka izany zanako izany a! Na dia ray adala sy tsy mendrika aza aho dia mbola tianao foana. Ianao indray sisa no mbola mahavita mitsidika sy mamangy ahy ohatran'izao. Indrindra moa fa izany teny mamy mahafinaritra mampahery lazainao izany anaka. Misaotra a! Dadako foana ianao ka tsy ho ariako n'oviana n'oviana izany n'inon'inona adalanao e. Dia misaotra an'izany zanako izany. Eh! Tafavoaka ny fonja soamantsara ialahy izao. Hafa mihitsy izany rivotra aty ivelany izany ka. Dia ahoana tokoa moa izany izao no ataoko e? Ry anala manko izao an, tsy mbola mahalala akory hoe nivoaka androany aho. Za koa nefa tsy te handalo any amin-dry zareo sao dia hitany tsy ho dada farany ihany. Aleo angamba hanao izay asa hitako eny aloha e. Dia rehefa manam-bola misimisy aho dia izay vao maka an'ilay anala hipetraka hiaraka amiko. Eny an-tsisin-dalana eny aloha izany no matory rehefa alina mandra-pifoha fotsiny. Sa ve hiantso an'i Hery aho dia hila vonjy aminy? Hifanojo koa nefa efa ela izay tsy nihaona tamiko. Aleo rangahy miantso an'i Hery a! Numéro téléphone-n'i Adala koa ity efa nomeny adiko. Hum! Hay ve efa tafavoaka ny fonja sahady le zalahy ty e! Hein! Ary vetivety kosa dia vita ny sazin'i lery izany ko! Ah! Tsy maintsy tadiavana hevitra le ty sao dia hanimba ny fiarahanay sy Antsa ndraika! Hein! Raso! Ary maninona moa izany raha tonga dia vonoina ho faty any mihitsy le ty e? Amin'izay koa mantsy mba tsy hisy azy hanelingelina anay sy hiantsa intsony manomboka eo. Hum! Dia tena miala tsiny amin'lah lesy fa voatery hanala an'i an'lah eto ambonin'ity tany ity aho. Hanakaramako bandy io hiaraka amiko hamono an'lah. Izay no atao rangaha! Hay ve aty amin-dry Tsiory ty ndry no mipetraka e! Mianatra ny mianakendry ndry nefa kay aty amin'ny anadahako ihany no milafika. Fa tadiavinao aiza moa izany za ka? Dada tsy manan-kavana, ny rahavavinao sahirana ara-pivelomana ka tsy afaka ny handray ahy mihitsy. Voatery tsy maintsy nakaty amin-dry Dada Fara. Ee, dia mitandrema ary sao hanakorotana ny fiainan'ny anadahako aty indray koa ndry a! Tsy fombako izany fa aza matahotra ianao e! Efiko ny ato na dia feno latsalatsa sy fanambaniana aza. Zany an! Tsy mampaninona ahy izay iainako ato satria zarako aza mba misy olona afaka mampiantrano ahy ohatr'izao. Ianao reniko niteraka aza nahavita nanary ako. Hum! Tsisy ray aman-dreny mahafoy zanaka zany kia fa rehefa manaiky nono kosa tsy maintsy ahifika a! Efa nivadiko zovy kosa ve ny hanaovan-dry hadalana dia mbola ho leferiko ihany ko raha tsy mitapy ako. Raha zavatra mitombina sy marina ilay izy dia tsy maninona mihitsy ka! Fa ilay izy anefa nendrikendrehana fotsiny fa tsy marina akory e! Aza be resaka eo ndry fa rehefa nahita trano nisitrihana aloha ndry dia mifalia e! Ianao izao no tokony hifaly satria efa tsisy mpanelingelina intsony ka! Saingy izao no lazaiko anao an! Ny 19 andro no anareo fa ny iray andro kosa dia ahy. Izany an! Mbola ho kaikerin'ny amboa kely tianao ianao ary amin'izay fotoana izay dia hanenina amin'ny zavatra nataonao ahy ianao. Eshi! Laozako ndry fa tsy hifanasa vangy amin-dry eto kory ny anton-diako e! Rediredin'ny marary saina. Veloma! Izay filazanao azy tsy olana e! Fa mitandrema tena ihany anefa ianao amin'iny vadinao iny. Tratra ihany letsy elah fa ela ny ela hum! Zao no fotoana voatendry, tsy hisy olona afa-tsy elah sy zay eto hum! Tena andro miditra ho an'lah lesy ty ry mbola matoa elah mitonantonana amin'ny andro alina ity ohatr'izao a! An! Fa fa izy nareo e! An! Izy nareo an! Za le tia ny vadin'ny vadin'lah raha tsy an'lah de ireto bandy ireto kosa olona nokaramaiko hiaraka amiko. An! Vadin'ny vadiko ahoana koa zany fa tena tsy azoko e! Zany e! Inona no tianao ambara e? An! Tsy azon'le gadra afaka ity ve zany an! Za le tia ny vadin'i Antsa amizao raha tsy azon'lah mazava amin'lah ve zany e! Hay ianao ilay izy? Za le tia an! De inona nefa no tadiavinareo aty amiko e? Efa lasanao izy izany ko! Efa lasanao izany Antsa ka mbola inona indray ka? Ka mila vitaina lesy momba an'lah amizay tsy manelingelina anay tsony an! Aa! Zany ko! Ahoana? Aza manao an'izany nareo ry zalahy. Foko ho an'lah i Antsa de aza vonoina izany kosa e! Aa! Tonga dia daroy ry zalahy fa ela be zany a! Malaky lisany sao dia hisy hahita eo ihany tsika! Haingakaingana laisany! Ao asio! Kay! Maty aho! Mifona ry zalahy! Aza atao an'izao e! Kay! Kay! Ma! Aoka aloha! Aoka aloha ry zalahy! Aoka aloha! Esory ny akanjony io aloha! Zay! Zay mihitsy! Ao! Tazomy tsara tsy hihetsiketsika! Kay mifona e! Iandraso! Aleo tonga dia rarahana an'ity asidra ity! Aoka kosa e! Iandraso aloha! Fatory izy aloha vao rarahana an'ity ka! Sao manko mibitabitaka eo ka ho voan'ity koa lasany! Ao! Aza atao an'izao ry zalahy! Tena, tena miangavy moa e! Mangina ny vavan'lahy e! Miangavy e! Mangina hoa! Aona, voafatitra tsara ve? Hay, zao ary a! Mifona e! Izany ilay tsy nanaovako azy amin'izay! Zany le tsy takazo amin'izay ary a! Zany, zany! Maty e! Zay! Kay! Tsoraka vatako marina! Mifona ry zalahy! Maty e! Ok! Mahafinaritra ery letsy zany mahita ny fijalian'lah zany! Tena mijaly aho. Jereo nge raha tsy mibitabitaka izato izy a! Mifona Tonga de lera amin'ity antsy ity amin'izay mifona io ry zalahy ho faty any a! Alefaso! Mifona rangahy! Oh! Kay! Ma! Maty aho! Maty aho! Maty a? Eh, tena maty io, maty io. Dia zao a, fafao daholo ze trace mety hamantarana antsika zay vao miala eo tsika. Vita zay ary dia ndao hiala daholo. Agnia laisany e! Fa inona koa ary ny zavatra itangoronan'ny olona ireo e? Andraso vetivety eo aloha ry Anala. Andao aloha tsika hijery an'izay zava-misy eo. Ndao ary e! Azafady kely ange e! Aleo koa ry rangahy zay mba hijery ny zava-misy e! Ao rangahy mba omeo lalana aloha azafady re olona a! Tsy nanaiky mihitsy dadafara marina raha tsy tafiditra any anatin'ny olona any. Fa inona ary no ao e? Ha, fatin'olona ve sanatria? Oay, miantso ahy anie dadafara izany e! Fa ahoana ary? Hum, aleo makeny raha izany ka. Mba omeo lalana kely iny tovovavy iny azafady e! Omeo lalana ho ahy izy! Havanay ity maty ity. Avia malaky ianao ry Anala. Fa iza maty ato ry dadafara miantso ahy ianao a? Io jereto io, fantatrao izy e. Ah! Andriamanitra o! Ah! Tsy mino ahy e! Tsy marina izao! Tsy maty za dada! Dada ve? Tsy maty izany hoa dada! Mahereza ry Anala, mahereza. Dada! Manao anao kosa teninao zanao sahady e! Mbola mila anao anie za e Dada! Iza tsony ny hatatako sy tarenako raha tsy eo tsony ianao. Ry Anala, ry Anala, ok izay moa e! Mitsangàna teo ianao dia ao aza mandalika sy miondrika eo amin'ny razana eo intsony. Mitsangàna moa. Iza loatra ry Dada farany tena vanin-doza namono an'i Dada ohatr'izao a! Jereo ny vatany e! Sady tsisy akanjo intsony no mitsofaka daholo e! Ny fony tsatohana azy, ny tarehiny sisa no ahalalana azy. Asa re ry Anala. Aleo fa hiantso mpitandro filaminana aloha dia hampandre ny fianakaviana rahateo ihany koa. Eny ary e. Fa lazaiko anao anefa ry Dadafara a. Hmm? Fa n'iza n'iza olona fantatro fa nahavita an'izao dia tsy hamelako raha tsy migadra mandra-pahafatiny. Olona ratsy fanahy. Maninona no nesorina tamiko sahady ilay hany tena tia azy tiako indrindra. Dada. Dia tena maty tokoa mantsy ianao an! Nahoana loatra ary no dia miangatra ny fiainana e? Raha ny tiako izao dia hiara-maty aminao. Saingy tsy afaka ny hamono tena satria fahotana izany no sady tsy mety koa. Ry Anala? Oe, Dadafara koa manaitra ka! Azafady ary e! Tsy izany mantsy fa hiresaka kely aminao izahay io. Hum, resaka momba an'inona izany ry Dadafara? Momba ny fandevenana an'i dadanao re e. Aiza izy izany no tianao alevina? Any amin'ny fasantsika ve sa any amin'ilay olona nipetrahany? An? Olona nipetrahany? Fa olon'iza izany? Ny tena marina akia ry Anala dia izao ah. Olona narian-dray aman-dreny no mbola rainao fony mbola kely ary olon-kafa no nitaiza azy mandra-pahalehibeny. Efa maty nefa ireo mpivady nitaiza azy ireo ary eny Ambohimanala ny fasan'izy ireo. Izany ve? Ie. Araka ny voalazan'i Mbola tamiko fony fahavelomany dia afaka milevina any amin'ny fasan'ireo olona nipetrahany ireo hono izy sy ny vady aman-janany. Fa mila manantona ny fianakavian'izy ireo aloha tsika raha any izy no halevina. Hay ve nisy an'izany e? Ie. Manan-janaka izany ireo mpivady nitaiza an'i Dada ireo? Eny akia, fa latokana ihany. Tsy aty ary izy io izao fa toa ohatry ny hoe any an-dafy any ko. Fa ny misy an'ireo fianakaviany anefa hitako tsara ka. Hum, dia ahoana ny eritreritrao ry Anala? Aiza izy no alevina? Hum, aleo any amin'ny fasan'ireo olona nitaizana azy izy no alevina raha manaiky an'izany ireo fianakaviany e. Hum, tokony tsy olana mihitsy izany ka. Nanao adidy tamin'izany fasana izany sy ny fianakavian'ireo olona nipetrahany izany koa nge mbola ka mino aho fa hanaiky izy ireo e. Ie, izay izany e. Aleo koa izy ary hilefona amin'ny olona tena tia azy. Andray, fa izay izany tsy tia azy e. Tsy haiko. Tianao ve moa izy dia nisoloanao sahady? Hafa ihany Dada. Tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Novelomin'i Faly sy Nez Rakoto. Niaraka tamin'i Sofaniry i Anita. Nandray feo Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa Djihad.